Raha ny fanazavany ny mpahay fiaramonina iray eto amintsika, anisany ahitana betsaka ny mpivarotra amoron-dalana io ny eto amintsika eto Mahajanga ary saika mitovy avokoa ny tambatra izay amidy. Le mpivarotra amoron-dalana eto amintsika moa izany tafiditra an'ilay ao anatin'ny hoe secteur informel na le hoe sehatra asa tsy manara-penitra. Tsy eto Mahajanga irery izy io fa matetika aty amin'ny tany an-dalam-pandrosoana rehetrarehetra zany no misy anazy io. Dia io no anisan'ny indicateur ekonomika ilazana fa mahantra ny firenena anankiray satria mihavarotra mihabetsaka ny mpivarotra amoron-dalana. Dia izay zany tokony ezahan'ny fanjakana vokatry ny chômage io tsy fananana asa dia vokatry ny sous-emploi, zany hoe olona manao an'ilay asa tsy mifanaraka amin'izay tokony ho izy. Fa raha ny circuit ekonomika normal any amin'ny firenena mandroso dia tokony hoe unité de production ny orinasa dia ny distribution dia ny grossiste dia micro dia tonga dia makany amin'ny détaillan. Fa ny antsika tsy manaraka an'izay fa te hivarotra daholo ny rehetrarehetra noho n'ilay tsy fisia ny asa dia izay no antony anisany teraka ny fahantrana eto amintsika eto. Vahaolana tokana fahana miady amin'izay fahantrana izay ho hiatrany ny tenany ny fananganana orinasa fahan'ny tanora miasa na ihany koa fananganana orinasa ho an'ny tena manokana. Satria rehefa mamorona asa ny fanjakana ka hanasa ny tanora na ny navita fianarana na ny tanora tsy navita fianarana dia miakatra ho azy ny arikarena fahobentsika. Dia izay zany ny vahaolana tena malaky hoe fanjakana tokony mitady ny hevitra rehetrarehetra ahafahana mamorona asa. Rehefa misy ny asa dia mazava ho azy fa mihena ny tsy anasana ny taux de chômage. Ny mahasarotra ny famoronana asa ho an'ny tanora projet betsaka ary betsaka ny tanora navita fianarana ny tsy navita koa manana n'ilay hevitra hoentina amoronana an'ilay orinasa. Fa ny olana eto amintsika dia ny tosika ara-bola na ilay antsoina hoe financement. Ny banky sy ny institution de microfinance ny manam-bola afaka manampy an'ilay tanora mamorona asa nefany a mila condition be dia be ny institution financière vao afaka manome an'ilay fampindramam-bola ho an'ilay tanora. Tsy eto amintsika eto Mahajanga ihany anefa no ahitana maro izay mpivarotra amoron-dalana izay fa manerana ny Madagasikara mihitsy.